ny safidy ny anantona bebe kokoa ny pijery azy amin'ny alalan'ireo tambajotra sosialy sy tranokalam-pifandraisana ireto orinasa fanaovangazety afrikanna ireto orinasa fanaovangazety antsoratra amin'ny onja peo sy amin'ny fahita lavitra misa s hra a njeyaiaytr ny akaaony d efa nymiamaroatrany ny mampiasany internet sy ny tabaotra ssiayahoizy ireo ny anamafiny fisiny eoin'irenya nanaraka iretrompanao gazety iretro nandritra ny hertona araka izany ny cfi nanamafy ny fahaiza manaony eo amin'ny fomba fanoratra amin'ny tranokala ny teknika fanamarinana vaovao iray ny fanatsarana ny sara ampiasaina ary ny fanaovana fanadi adiana amin'ny smartphon na ny mobile journalisma ho an'ny télévisiona national mauritaniana sy malagasi aryanisany nandray anjara tamin'nytitetika asa cfi media 36iti ihany ko dia notohanan'ny cfi ny anoiantranyny fanarahan''ny mpizery azy amin'ny alalan'ny facebook ny twitter sy ny youtube ny sary ny orina n tsary tsinona no azavainany mpizery l'objectif euh, c'est bien entendu de capter de euh, nouvelles euh, audiences Euh, vous savez que, euh, que l'Afrique est jeune, donc il faut savoir se renouveler, parler à cette jeunesse, euh, comprendre ses codes, et euh, Média360 doit répondre également à cette question. Si vous voulez savoir si l'Afrique est en train de se renouveler, vous pouvez aller sur internet, sur internet, sur internet, et vous pourrez voir si l'Afrique est en train de se renouveler, ary afrikanna telo ampisihy folo amin zato tapitrisa manana konte amin'ny tambazotra sosialy ka ny dimy mpisihy folo isanjatony izay manana komte facebook araka ny fanadiadiany wi are social de ny facebook no tambazotra be mpampiasa indrindra maneran-tany